Ny fivavahana izay nanjary vahaolana ho antsika Malagasy, izay ihany koa no nahatonga ireto fiangonana lasa niroborobo tato ho ato, tato anatin'ny 20 taona izany. Mahatratra 300 isa izy ireo amin'izao fotoana izao. Maniry ohatry ny anana hoy ny filaza. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny VVF Amen Rofiko ny vola lelafiko ny efa Amen Za tsy mifidy fa lay daholo Isan'andro mitory tsy nataon'i Paoly Sa ny mpitanina sa apositoly Rakitra ataoko apositoly Mpanompo ao an-tanàna be dia be Sarin'i Kristy ny be dia be CDI fa tsy CDD Za tsy mandeha raha tsy vaika be Za mila trafet am-bavaka Za mila trafet am-bavaka Mila mpanakarena ranaraka Tonga dia tsofotra mpanapaka Ny alahady maraina fandraisana Ny alahady hariva firaisana Diakona vavy tondra faisana Slip sy ny zipo aleo faingana Bala rehetra dia sorisory teny Mailaka fasta mandorisory teny Fa tonga dia zefa matoritory teny Za koa efa maika nitoritory teny Fiara tsy mataho-dalana isan-karazany, miampy olona mpiaro, matanjaka, matanjaka ara-bola ary ara-pisehoana ny Pasteur. Za mitetitetika, te hanankarena vetivetika De nandeha niketrika, nangana fiangonana sek sekta Ny olona trandrahana, volana fehin-kevitra sy fivavahana Tsy mahana, tsy mba maka bahana, omeko fibebahana Ny olona marefo very toky, omeko teny soa ianareo voky Vrai ny teniko ohatry ny boloky, tsy fantatrareo fa za mpisoloky Androany antsoy aho hoe bishop, rahampitso aho lasa apostoly Nankany an-danitra ndeha auto-stop. Zay sy Jesosy niara-voka moly Ao am-piangonana miorakoraka Amen aleloia ho an'i Yahoshua Zay tratra kabala dia mitsoratsoraka Zay nanina henoia fa mahasoa Fialan-tsasatra any Etazonia Mandalo Broadway Californie Za mpangalatra vita sonia Reo fa dia anjam California aty. Io an, milaza fa manana un pouvoir, pouvoir satanique. Mpaminany sandoka, ry mpaminany sandoka, mpaminany sandoka io an, nareo mpivavaka ao aminy, voafitaka daholo nareo, voafitaka nareo, ary anisan'ny victime izay an, izay matoa samy mijoro ohatr'izao an, dia tena vonona hiady hatramin'ny farany, vonona hiady hatramin'ny farany. Natsangako ny amin'ny fiangonako, tsy resa-pinoana fiombonam-po, tsotra ny tanjoko tamin'izany, hanambaka ny hafa hamelomako, ny ankohonako, vidina lafo raha famonjena, aza kivy fa zay vola rehetra omena, ampahafolon-karena ny tapakila, dia maka any an-danitra sady miry, efa raikitra mandeha ny toriteny, amen dia avy eo mitehaka, fitaka ny ao aloha betsaka, sady rakitra aloha vao miresaka, aty amiko misy ny famonjena, zay rehetra ivavako dia tafavoaka, aty amiko tsara ny toriteny, mampioraka tsy amiko le mampanoaka, olona fotsy mivavaka ao, asakasaka ao tsy tonga hijabaka ao, fakafaka ao fa masambatra ao, efatrefatra niara amin'ny fiarako ao, nandratra teo no mpitarika ao, bishop mpitandrina apostoly, efa voasasa ny sain'ireo, zay efa niriko dia ataony doly. Nilaza ny renin'i Michel izay fofombadin'i fa betsaka ireo fandikan-dalàna ary famoretana natao tamin'ny zanany. Antony izay nambarany fa nametrahan'izy ireo fitoriana teo anivon'ny fitsarana. Tena handray Sipa manja mandohalika rehefa mandray De mila mankao am birao aky miantso ny ray De rehefa vita ny lamesa de mila mandroso aty maty malesa de mila asio sy avoaka ny fepetra Etsetra etsetra. Viol, tentation de viol, séquestration, torture, herisetra na ara-tsaina. Ara-nofo a! Rehefa alahady, karipetra mena hatreny am-bava ady Atokana aloha reo am-bava aona Atokana koa reo tsy manambady Tamin'izay aho nanao fakagana Mpandeha akama tany am fahazazana Efa mifonosona lamba nitsangana Nihoraka ny iray tanàna Tsia! Tereko iriko naloloya Tery niteny hoe Aleloia Dondoa mpisorona manompo ahy Sy bakely tsy mahafoy ahy Nomeko rà tamin'ny kalisy Nametrahako tanana faly izy Za zao andeha ho any Paris Rakitro omaly mameno ny valizy Araka ny fanazavana dia nanomboka izy 16 taona, tamin'ny taona 2009 niaraka tamin'ny. Fitsarana marina no atao eto amin'ny firenena ka izay tena tokony homena rariny omena rariny ary izay tokony ho meloka dia aoka ho helohana.